Efa tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra avokoa ny ankamaroan'ny ankizy mpianatra amin'izao fotoana izao. Tsy vitsy amin'ny fianakaviana no misafidy ny sitaka kely an-drenivohitra hiala ny rotoroto ny fiainana andavanandro. Ny any Toamasina sy ny any Mahajanga no maro misafidy amin'ny toerana izay hialana sasatra. Toamasina sy Mahajanga no anisan'ny toerana tena ankafizin'ireo mpiala sasatra. Hita soritra eny amin'ny tobim-piantsoana Ambodivoina ary fa efa mitombo ireo mpandeha. Anisan'ny mahatonga izany no isika eto anatin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra. Nambaran'ireo tompony andraikitra amin'ny fitaterana nefa fa raha oharina tamin'ny taona lasa dia miaina ireo mpandeha. Saika rehefa vanim-potoana toy izao ihany koa dia misy amin'ireo zotra mpitaterana no misafidy hampiakatra ny saran-dalana. Ho an'ny kooperativa Fipima izao dia miakatra ho 3 alina ny saran-dalana mihazon'ny Mahajanga, 8 arivo sy 1 alina kosa ho an'ny Toamasina. Maro tao anatin'ny firenena ny tena nahitana azy hoe mitombo zay vao zao herinandro zao zao ne hita maromaro izy fa vitabaty io izy vao tena mbola mitombo zay. Ho an'ny ao amin'ny COFFM kosa indray dia nambaran'ny tompony andraikitra ihany koa fa niaina ireo mpandeha. 2 isan'andro sisa ireo fiara-pitatra no fenoin'izy ireo raha toa kavalo izany teo aloha. Mahakasika ny fandriam-pahalemana dia nambarany fa manararoatra ireo jiolahy. Antony izany ny faharatsy ny lalana ka voatery mandeha mora ny fiara. No amafisiny ary fa lalana fanaon'ireo fiara ho rairay teo aloha dia ataony adiny efatra amin'izao. Manao folpoint izany a, tena grave be mihitsy ny amin'izao. Lazany fitondram-panjakana fa hoe anamboatra la zaingana diaingana tamin'ny propaganda voalohany. Dia nefatra amin'izao vao mainka loza la izy. Tsisy na dia terasy mora dia io raha misy orana indray mandeha fotsiny milatsaka dia mety tsy afaka andeha tsony ny tômôbila na iza na katikatra raha atahorana. Na dia atao anatin'ny vanim-potoana krizy ary sika amin'izao fotoana izao dia azo lazaina fa maro ihany ireo eto an-drenivohitra no andeha miala sasatra sy miova rivotra any amorontsiraka. Misy ihany koa anefa ny misafidy ny hijanona eto ary miazana Antananarivo.